Ampifaliana trano no mbola iarabanantsika manaraka ny tv.com le cœur era vato Madagasikara. Anisan'ny tena mpitibolina kitra ny Malagasy ary tonga mavitrika mihitsy rehefa miatrika lalao iraisam-pirenena ny ekipam-pirenena Malagasy. Indrindra moa ka eto toerana natao izay lalao izay. Nandritra ny fotoana maro dia somary tsy dia naomby loatra ny resaka baolina kitra fa tato anatin'ny fotoana fohifotsiny dia hitany anivoatra be ny resaka baolina kitra satria efa maro izay ny lalao nataon'ny Malagasy fa nahitam-bokany avokoa. Kamaroany hita taorian'ireo lalao natao ireo fa ny tombony avo teknikan'ireo mpilalao Malagasy ary misy amin'ireo mpilalao ireo mihitsy aza ny lasan'ireo ligue frantsay any Eropa, ohatra amin'izany fa neva ima izay any la Frantsa ankehitriny. Manomboka amin'ity volana jona ity dia hisy lalao maromaro ohatra ny ekipam-pirenena Malagasy ka ny arahady fa efatra jona izao dia hanao lalao iaona amin'ireo soudanais ny Malagasy, avy eo hiatrika ny Kiosafa. Ny fefatra ambin'ny folo jona kosa dia handray ny Mozambikana ny Malagasy eto Madagasikara sy ny maro tsy voatanisa. Ankoatr'izay dia nanamariky ny filoan'ny FMF vaovao fa ankoatra ny mampikambana ny taranja baolina kitra eo amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena, ny taranja baolina kitra dia manana ny sadany fe azy izy ireo izay tsy azon'ireo atao ambany zavatra mihitsy.